Iresaka ny mahakasika ny harena kibon-tanisika vita sonia ny tolakandro teo teo amin'ny Banky Fohibon'ny Madagasikara sy ny ministeran'ny harena kibon-tany sy ny loharano stratejika ny fametrahana ny antsoina hoe tahirim-bolamena nasionaly eto Madagasikara. Efa nisongadina tao anatin'ny filankevitry ny ministra moa ny tokony hametrahana azy ity ka zay zao totosa izao ny fametrahana ary ny fanaovan-tsoa ny mpiara-miasa amin'ny fananganana azy ity. Ny roso tamin'ny fanaovan-tsonia ny Banky Fohibon'ny Madagasikara sy ny ministeran'ny harena kibon-tany ny tolakandro teo ahafahana mametraka ny tahirim-bolamena nasionaly. Inona ny tombony amin'ny fananana izay tahirim-bolamena eo anivon'ny Banky Fohibe izay? Manatahirim-bola, tahirim-bola hiantohana ny ariarin'ny Banky Fohibe. Ny tahirim-bola misy eo amin'ny Banky Fohibe amin'izao fotoana dia dolara amerikana sy euro, ary misy ihany koa efa misy kely ihany volamena, fa ny hevitra zany a dia anampy atao bebe kokoa ny volamena ao anatin'ny tahirin'ny Banky Fohibe, satria izany tahiry zany a no anisan'ny mahamafy olona sy manamafy ny herin'ny anankiray. Hitana anjara toerana lehibe amin'izany ny ministeran'ny harena kibon-tany sy ny loharanon-karena stratejika. Ny andraiky sy ny ministera aloha zany a dia mametraka ny lalana rehetrarehetra na ny atao hoe ny rafitra rehetrarehetra atongavan'ny volamena eo anoloan'ny Banky Fohibon'ny Madagasikara ary fitiahany an'izay. Zany hoe raha teny zany misy avansy avarina le andraiky, fa ho anatin'izay rehetrarehetra zany efa zay amin'ny fanampo zany amin'ny fanomana ny amin'ny paikady rehetrarehetra araka ny tenenina te hoe na eo amin'ny lafiny fandaminana na eo amin'ny resaka teknika na eo amin'ny lafiny ara-bola zany a, fa efa famenoany andraikitra dia rehefa voangona ny volamena dia mbola voavadika volamena manan-danja mampiretenana mbalaizya zany zao a dia tena hoe andraikitra ny Banky Fohibe. Averina zany izy hoe misy andraikitra atao samihafa kanefa mifameno ahafahana mitraka an'izay tahirim-bolamena. Tsy afaka mividy volamena ny Banky Fohibon'ny Madagasikara raha tsy voafehy ny lalany ary fanamby lehibe izany. Tsy maintsy averina amin'ny lalam-barotra marina ny volamena voatrandraka. Teo amin'ny hoe taona zay nahabe azy indrindra dia tsy nihoatra ny telo taona isa taona ny hoe volamena naondratsika malagasy telo taona, nefa raha ny tarehimarika azonay zany any amin'ireo olona mividy any ivelany dia mihoatra lavitra dia lavitra an'izany telo taona zany no volamena vidiny avy aty Madagasikara. Ny azoko lazaina ozy de hoe be dia be le izy, ka ny mba hahatonga an'izay hoe fividianana volamena zay dia tsy maintsy averina zany a ao amin'ny lalam-barotra marina ny volamena voatrandraka eto amintsika. Ny Banky Fohibon'ny Madagasikara dia miantsoroka ny andraikitra amin'ny fividianana sy ny famaritana ny tombabidin'ny volamena ary ahatonga izany volamena voangona izany amaro toerana ny ariary sy anamafy ny tanjaky ny volatsika. Aritra dimy taona ny fifanarahana, fa aingana kosa nefa dia ho hita ny vokatra raha ny voalaza. Ny lanonana androany dia natrehan'ny solombavam-bahoaka, mpikambana anatin'ny governemanta, ny tele jeneraly ny tetikasan'ny filoham-pirenena sy solotenan'ny fiadidianan'ny repoblika ary ny tompona andraikitra isatsokajiny maro.